J'aimerais entreprendre en toute sérénité. Manul Janau ne fafau. Tukulas tuk kuvavi amfitiava na ndai no yara tsiketo na tantifto na fapala lamba voiti ari anlura na nyara bayanju ni fanarano izande saine manuka ni no ni tutulumbo voma kasi kambola kita no anbo tsike ni fto na riam tita karivaiti ani jiptavku ni saine ni besen mar ni masu ni pti bola kita indinda wani to madagaskar awana telefia dina ni tupundaka ni afrika omni ta tutul ni bola kita zan ni kana sivembe fulombruarivu ani omni rumbe Fulual, no ananga ilay fiaramanidina lehibe a 380 izay hitondra ireo manohana ny ekipa pireneny malagasy ny barea Madagasikara zany izay hiatrika ny lalaon'ny ampavalindalana eona amin'ny leopara ho amin'ny rapitsolady no atao io lalao io samy nanao ny fahavononany sy ny hafaliany avokoa moa ireo afaka ny anatrika mivantana io lalao izay tanterahana any Egypta io fa samy manana ny vinavinany ihany koa ireo rehetra izay andrafitra ireto mpanohana ny ekipa pirenen'ny Barea ireto ny fanantenana dia misy tokoa raha ny voalazana izy ireo. Noho ny fangatahany maro tamin'ny tambazotra sosialy dia anisan'ireo delegasiona nasain'ny filoham-pirenena manokana anatrika ny lalao ampahavalon-dalana rapitso alahady any Egypte idée du monstre izay mpilalao bolin'ny ekipa pirenena Club BEM teo aloha ary tsy zoviana amin'ny mpankafy baolina kitra atr'izay. Ankoatr'ireo nahazo fanasana manokana dia maro ireo mpankafy baolina kitra noho ny vidiny tapakila. Izaho koa tena mankasitraka tanteraka hatramin'ny farany amin'ny Barea ary tena hitako hoe tena mifosa hatramin'ny farany zareo dia izaho koa manohana anazy afatombadika dia ary tena koa nefa vahoaka malagasy fa tena amin'ny fomanontolo mihitsy ny anohanany azy oseo eritreritra. Afa mihitsy ny fanohanana mivantana ny mpilalao ho an'ny mpankafy baolina iray ity. Ny lalao hafa zany dia tena ambiansa iainana any zany a satria iny tena manomana mivantana dia afaka mamoaka zay erita mba tonga mihakany amin'ny joueur dia izy zany a tsy fantany publika zay adversaira zany a hoe aya manana salamba fanomana salamzao a reto Barea reto mieritreritsika mba ahazo any amin'ny rosina ihany na farany ambany rehetra. Ny mpanatrika dia mpilalao faharoa ambin'ny folo. Fafonina amin'ny zavatra rehetra na fitaovana efa manaovana fitaovana mba hanamariana ny malagasy ihany a ary ihany koa mba hahafahana fanentana tsara nandritra ny fivezivezena nykarakara ny tapakila no olona tsy fankalala daholo ny teo a dia efa lasa ohatra mifankalala ohatrany hoe olona efa mpinamana ary fanafatrafatra daholo ny amin'ny toromarika hiatrehana ny lalao zany hoe izahay mpanatrika araka an'izay mpilalao baolina kitra rehetra dia malala hoe ohatrany hoe mpilalao faharoa ambin'ny folo tokoa ny mpanatrika man'izay rehetra efa niakatra kianja dia mahita an'izany hoe misy hery manetsika anao anatinao rehefa be dehibe feoeninao mampirisika ao anatin'izay ary zay no andraikitray zay ho any Egypta rampitso a hotsapan'ny mpilalao fa tena misy mpanohana izy ary misy ihany koa olona mitrotro mbavaka akoatran'izay mpanohan'izay zava-dehibe zay fitrotroana mbavaka zay satria miaritory foana ny mpiambina raha Jehovah miambina ny tanàna miasa foana mpanao trano raha Jehovah no manao trano lalao foana ny Barea raha Jehovah ihany koa no manampitosika azy ary manantena isika fa azo fandresena ao anatin'io lalao io ary manantena ity farany fa farafakeliny mitovy amin'ny baolina maty tamin'ny lalaon'ny fanatrehana tamin'ny Nigeria no hofatin'ny ekipa pirenena malagasy amin'n'ity na dia izany aza dia tsy azo amaivanina ny mpifanandriny mbola izy moa ny fanamorana ataon'ny fanjakana ny fandehanana miazo any Egypta raha tafiakatra ampahefadalana ny Barean'ny Madagasikara ary maro ireo mpankafy mbola vonina ny andeha. Zaho ndray manokana dia vonina andeha fa raha ohatra ka tena voafetra ny toerana zaho dia teteny hoe ho antsika izay efa nandeha alohany namana mbola tsy nandeha indray mba andeha raha ohatra ka tena voafetra ny toerana tahaka an'izao ny fandehanana.
Mariana fa tsy maintsy miverina amin'ny fiaramanidina A380 miainga any Egypte ny lahady alinavoko. Ireo mpandeha izay hiainga raha alina hanatrika ny lalao ampahavalo-dalana izay.